Salama tompoko, manasa anao anaraka ny Ty Vavao, Ty Vavao. Vavao an-tsary, vavao an-tsira, vavao an-kira, tsy mitanila, salama tompoko. Andro lehibe ho an'ny mpino, fety kristianina io aloha fa aza adino. Atsiarovana ilay fitsanganako velona, any ka mitsangatsangana daholo zay mbola velona. Tratry ny Paka e, aiza no hilanonana? Tsy maintsy nahazo olona be ndray aloha ny any am-piangonana. Niasa mafy ny mpandamina, nivezivezy fa tsy maintsy nisy hatrany an-tokotany indray ny seza. Mocassin talon robe, costard firavaka, manaraka thème daholo ny mpivavaka. Mbola misy zava-dehibe mamaky loha, le laoka ramatoa atao hen'omby sa kisoa? Ay, ianao koa nga tsy vorontsiloza moa? Zany no mampiasa ny sainay ry Jesoa, fa fombany ihany zany e, efa hainao tsara angambany, de tahio le sprinter hoentinay mitsangatsangana. Velona ny Tompo e, mila asiana arrosage hanalaza fa velona ndray le mpamonjy malaza, nahay nitsangana ianao tamin'ity mankalaza, misaotra anao nanome week-end lavalava. Eny e, fa ny 29 mars akanjo nahalavalava an'ity faran'ny herinandro, zay tena nanamarika ny tantara nipoahan'ny tolom-panafahana an'i Madagasikara. Ravoahangy Raseta sy Rabemananjary, ireo anarana telo tokony ho fantatra tsara. Izy ireo no mpitarika ny MDRM, antoko politika niady ho an'ny firenena. Izany dia ny mba hialana tamin'ny fanjanahana, vono olona mahatsiravina ny tambin'ny fahafahana, efo 9 alina ny gasy maty raha ny zava-nitranga. Anisan'ny tena ratsy ny tany Moramanga. Tsy mitovy moa ny herin'ny fandonana, karavany mena sofina mitolona. Mariana fa betsaka ny gasy tamin'izay no niady teo anilan'ny hery frantsay. Raiky tapisaka tao anaty tadidy, enjana niady tamin'izany nangidy. Omeo aran'ny razana razanao zao de mividy, fa raha afaka-pitso ny bara rehetra de hidy. Izy ary no mampiady an'izy mitsamma a, olon-dehibe reny hono de ataoko mitsamma be no miteny an'izany, efa zany hoe tsy hitan'ny télé, tsy hoe faly ny ana ratsy aho fa faly ny apime. Inga premier ministre sy inga président taorianan'le resaka remaniement nakaty, de betsaka ny feo nandeha fa fitombenan'iza mihitsy ary le maite IPP hoe sorotany io raprezy fa tsy misy zava-bita. Zava-bita misy fa ialany tsy mahita. Aleo mba tezaiko indray ny seza mazo arivo e, miaraka amin'izao aho vao tena velona arivo. Ary le tany Farafangana ahoana indray reny? Fanakalo seza indray de mody tsy miteny hoe tiany anahy de tiany enlahy, de amizay io milamina, samy maka ze mitovitovy loko aminy. Conseil de gouvernement, nahazo 18 millions d'ariary ministère de l'environnement. Roborobo mihitsy ny ministre ralava zay a, teo nahazo vedety, zao nahazo vola ndray a. Mbô ataovy tonga aty ô lakilosy sonina, sady ianao lasa ndray any Washington momba ny fitantanana maitso zany. Le serasera ty nosy rozirozy zany ho lasa veravera zany, mody iarovana ny arena voajanahary raha vao maitso de miaro ny tontolo iainana zany. Ka ninona asa ataonao de atao fomba fisainana fa tompona andraikitra raha simba ny tontolo iainana. Nga président zao tamin'ny conseil des ministres de napiditra tanatin'ny liste fihaonana nataony tamin'ny ramatoa Michael Jean, secrétaire général n'OIF. Madame Jean, Michael Jean de tonga metraka andamina ny birao paritry ny ranomasimbe Indiana, sady faly ny filoha tonga vanina sy pakamana prisika reo sampana amin'ny fikarakarana. Anatin'ny fikarakarana le feonam-ben'ireo firenena 80 miteny français, francophonie, mbola amin'ny novembre fa de zao ny fanamboarana de fa mandeha. Isan'ny goavana ny fanamboaran-dalana, anampy atsika kosa io raha vita raha namana, analambotra azy na alina na atoandro, lalana mampitohy any Ivato sy Soavimasoandro. Ministeran'ny tetikasan'ny filoham-panjakana sy ny fampitaovana ary ny fanajariana ny tany sy ny saiky zay orinasa sinoa avy hatrany no iara-iasa amin'izany fanamboarana zany. Lalam-baovao tsisy tsara ohatr'izany fa ahina fotsiny ireo trano sy ireo tanimbary, ezahana kileziny ireo zavatra ravaina so reo antoko mpamelona mantsy ho velon-taraina. Francophonie Antananarivo 2016, ampandroso ny tanàna io ry zoko fa mahereza, raha tsy tena fa tsy ny lalana iangeza ny tsindry aloha velarina okaloha ny ady seza. Iny fa misy doka maniva karaha prezy iny e. Paska feno fifaliana miaraka amin'ny Telma. Miandry anao eny amin'ny Telma Shop ny X034 Plus amin'ny vidiny 2004 ariary monja, miaraka amin'ny appareil photo, lecteur MP3 MP4, radio FM, lampe torche, carte micro SD, double SIM ary Facebook Messenger. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Développez votre capital humain avec Kentia Formation. Commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Eau Vive, ma source de vie. Apprendre et réussir en toute liberté. Numérique ny lesona ianaranse, ordinateur, téléphone, tablette, sady manalazo mandray lesona vetivety. Lalana Tsirabe Morondava, taraiky eo raha any hoe andeha hilavalava, tsy tafa any ampaka fa potika sy rava, amin'ny manaraka mitsidika an'ale de baobab, satria lavaka be tsy hay tapenana tany na vato, tsy afaky nitondra gony hitatazana ariary 100, tarafo anaty lavaka ny firenena, finina patiny fotsiny anjoma andramartinina raha vatan'olombelona amin'ny firenena ray. Lalana no lalan-dra izoran'ny aina, hainao ihany zay hoe tapaka lalan-dra zay fa tsy afaka mamindra mandringa maina. Lalam-pirenena faha 34 amboariny any aty, ny any tô miabobongolo, misy any mivola kay fa zao no atao tetika, aleo asiana francophonie matetitetika, fa any zao ny bizina, any zao ny ketrika mampikofokofoka, mampihetsiketsika, antso avo raha misy maheno mare azy, andrasana vahiny vao ampiasaina ny vily tsara tare. Apprendre et réussir en toute liberté, au numérique ny lesona ianaranse, ordinateur, téléphone, tablette, sady manalazo no andray lesona vetivety, tsy mianiany tsony f'efa matotra be ka hiara-hiasa ny CNT Mad sy ny Telma, efa vita ny sonia teo imason'ny ministra, foanana amizay angamba lisitry ny gisitra. Hanamora ny fianarany ankizy amin'izao fotoana, sady zavatra takin'ny fandrosoana foanafoana amin'ny ambola ny fandoavam-bola sy ny etsetra, mianara n'aiza n'aiza ary amin'ny fotoana rehetra. Mitomany le zaza ry dada, mitady ny reniny, ray io zay matoa tsy mety. Hafa ihany ny fifandraisan'ny reniny sy ny zaza, omeo biby izy raha papany aloha sao mangetaheta. Ah le papa et les enfants, ndany ividiano viva namboarana biberon, hitany latsy ny tomany tsony izy zao maintenant, eny e, mandra-piandry indray ny nonon'ny maman. Mbola mihorohoro zao ny tany. Tratra indray tany Bruxelles tany, aiza moa ty Bruxelles fa ny Belzika hono. Nisy an'itony olona miakanjo bomba tony, voalohany aloha de nisy bandy telo lahy. Izy ireo de tratran'le caméra, tao anaty sakosy ireo bomba no nataony. Pray for Belzika ary zalahy sa ahoana? Tany anaty aéroport ny fipoahana voalohany, nisy voa ny tongony, nisy voa ny lohany. Tanaty métro kosa ny fipoahana faharoa, mahavanon-doza mihitsy zalahy hafahafa loha. 30 teo ny maty, 300 ngamba naratra, taorianan'i Paris de Belzika indray no tratra. Ialako tsiny fa ny vazaha no tena siny, ary ny mampalahelo olona tsy manan-tsiny. Vaovao farany, andraso kely anie le olona voatifitra carrière anjozoro be, nilaza reo havan'ny maty hoe aza resahana tsony, vao teo ny nakapofona fa nisy inona indray hono? Raha te hanampy anay e, anao kilasy baka, alefaso MVola ny fanampianao sady mila afaka baka e, vao mianatra ao amin'ny CNT Mad, satria ny CNT Mad e, efa nanampy anay sahady. Salama O reto a! Nandaitra ve le tamin'ny herintaona? Le inona? Clash baka fin i razoky tafita zao nanaraka de afaka manasa antsika mpiadina rehetra tsy ankanavaka. Efa artiste mampianatra sy mampiasa loha, mba ana point samy baka anao fa zao kosa aloha mba mameza cash fa le izy atao clash avadika rotsy rap ny lesona any Nareo ka manao an-dakilasy. Rakitra de ataonay miraikitra ny lesona eny an-tsain'ny mpianatra de naoty ataonay miakatra, alefaso ny tsipaipaika anomananay ny baka ataonay Misaotra mipopoka. tompoko, misaotra anao nanaraka an'ity vaovao, ty vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira tsy mitanila. Misaotra tompoko, misaotra tompoko, misaotra tompoko, misaotra tompoko, misaotra.